araka ny tatitra izay nataony profesora Anta Volontsina teo dia niena ny tahan'ireo olona izay mitondra ny tsimokaretana. Etsy andanin'izany dia nahitana fiainana ihany koa nisan'ireo olona izay tonga manao fitiliana etsy amin'ny CMC village Voara fanadihadiana Volaravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Niena tato anatin'ny volana aogositra ny isan'ireo olona tonga manao fitiliana eo anivon'ny CMC village Voara Andotapenaka araka ny nambaran'ireo tompon'andraikitra. Amin'ny ankapobeny dia olona eo amin'ny 200 isan'andro no raisiny eto raha toka tany amin'ny 500 izany nandritry ny herinandro roa voalohany volana Jolay. Moyenne fotsiny zany ny azonay lazaina eo amin'ny 200 zany ny fitiliana miainga vetia amin'ny village Voara izay alefanay ara-potoana makany amin'ny laboratoire moa zany eo amin'ny 200 eo zany isan'izao. Tany am-piandohana izy io tena be dia be izy io fa ankehitriny zany efa somary mihena zany zay zavatra zay. Ary eo koa zany tsara ho marihana fa ao anatin'ny amehana ara-pahasalamana ohatra zao izay le valana retina efa miparitaka any anatin'ny fiarahamonina dia tsara ihany no mampafantatra an'le olona fa tsy le test intsony zany no stratégie mahomby. Ilaina ny fahafantarana hoe izy daholo ireo olona mety hitondra ny otrika retina fa entanina koa ny olona tsy miandry valina test vao hitsabo teny. Fa vao mitranga ny fambarana retina dia fa tokony anatona mpitsabo dia tonga dia atombokontsika amin'ny fahitana azy iny ny fitsaboana rehetra zany. Ireo olona nifanerasera tamin'ny olona voan'ny Covid-19 na nandalo teny amin'ny CSB2 sy hôpitaly ary olona mivezivezy no tonga manao fitiliana. Misy ireo antota taratasy tsy maintsy takiana amin'ny olona andeha hivoaka any ivelany. Ny anankiray voalohany aloha dia tokony raha ohatra ka olona andalo fotsiny izy any ivelany, izany hoe olona tsy résident any ivelany izy zany tsy manana nationalité amin'ilay pays ho visitena, dia tsy maintsy mitondra ny photocopie ny visa. Izay aloha document anankiray tsy maintsy takininy ety amin'ny village Voara. Dia ny manaraka an'izay ny billet d'avion, photocopie ny billet d'avion. Zay zany ilaina amin'ireo olona ireo. Raha ohatra kosa izy ka olona fantatra fa efa mizaka ny zopirenena amin'ilay firenena andanana fa mety mba hoe nandalo kely taty Madagasikara izy noho ny antony amin'ny resaka amehana ara-pahasalamana, dia ampy tsara angambany le carte de nationalité an'zareo avy any tokony mampiseho an'iny izy zany dia mitondra ihany koa mazava ho azy ny billet d'avion. Ny fepetra-takiana amin'ireo olona ho any ivelany tsy maintsy tonga alohany amin'ny 72 heures. Dans les 72 heures zany tokony ho tonga izy ety amin'ny village Voara anatanteraka an'izay fitilian'izay 72 heures avant embarquement. Io zany tsy maintsy takiana io. Raha latsak'izay dia tena mialatsiny ety amin'ny village Voara satria misy pitsipitsiny madinidinika ny fanaovana fitiliana ka tsy miassuré mihitsy izahay hoe ho azon'le olona alohan'ny andehanany ny valin'ny fitiliana natao azy. Zay zany zava-dehibe tokony ho tonga zany ajaina le 70 alohan'ny embarquement. Ho an'ny olona mivezivezy atao anatin'ny ray. Ny olona mivezivezy eto Madagasikara makany amin'ny faritra tena takiana ihany koa ny fananana izay valina testa izay raha ohatra ka any amin'ny région mbola tsy nahitana kahana coronavirus mihitsy. Inona indray zany ny document tokony ilaina hamantarana an'izay dia mazava ho azy moa zany izy ireo aloha préalablement tokony andalo any amin'ny CCO hakan'le autorisation andanana mivoaka any amin'ny faritra satria iny tsy maintsy ilaina. Mba hoentina makaty zany le autorisation avy any dia mba fatarina meloa ihany koa hoe anviana ny départny zareo makany amin'ny faritra na io mpiasan'ny orinasa na mpiasam-panjakana nanao mission any amin'ny faritany na koa olona nahazo autorisation manokana hoe nisy antony manokana nahatongavany teto Antananarivo fa mba tonga ny fotoana mba hiverenany amin'izay ody any amin'ny faritra misy azy. Mikasika ireo olona ho any ivelan'ny renivohitra sy ivelan'ny Madagasikara dia misy ny fepetra-takiana amin'izy ireo ahafahana manao ny fitiliana. Ny fitoeram-pitiliana Covid-19 eny amin'ny CMC village Voara Andotapenaka dia misokatra 420 ora amin'ny 420 ary mandritry ny 7 andro.